Miarabantsika rehetra manaraka tsy tapaka ny onjam-peo amin'izao ora sy fotoana izao manonona ny fiadanan'i Jesosy Tompo. Feno fifaliana ihany koa ny fanahinao dia ho tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'ny tomponao amin'ity anio mahafinaritra be ity ary engane ny tompo hanampy anao ao anatin'izao fotoana izao tonga indray te ny fotoanan'ny vavaka fanafahana izay fotoana ifanifanomezantsika moa zany izy ity anasako atsika rehetra tsy hakanavaka satria fotoana lehibe. Ny tena marina moa zany dia ny tenako ihany no efa nanatanteraka ity vavaka fanafahana ity hatrany am-piandohana, fa nisy moa zany ny andraikitra maro izay ataoko hoe nenjehana atao anatin'ny sehatry ny asan'Andriamanitra dia androany dia tafaverina soamatsara. Na isika eto Madagasikara maheno atsika rehetra ny ivelany rehetra kosa mahita amin'izao ora sy fotoana izao dia asaiko am-pitiavana anaraka ny fandarana dia ampahafantarina antsika zany hoe isaky ny amin'ny 3 ora tolakandro ohatr'izao dia miaraka amintsika eto foana ny tenako hivavaka ho anareo, hanampy anareo ka ampahafantariny ankohonana rehetra na ny namana matsakaiza rehetra zany fa hiverina anao délivrance eto zany isika ho fanampiana antsika rehetra anatin'ny tokantrano any na eny ampiasana ianao na eny ampivarotana ianao na aiza toerana misy anao dia afaka alefanao mafimafy ny onjam-peo raha manana an'ireny bafy chargeable ireny ianao dia alefaso mafimafy mihitsy androana an'ireo asany maizina rehetrarehetra na ao an-trano zany na eny amin'ny toeram-piasana eny mba andraisanao fanafahana izany. Ny tenako Apostoly Andreas no miaraka amintsika eto isaky ny amin'ny 3 ora tolakandro. Asaiko ianao hivavaka hiaraka amiko dia fanatsarantsika azy fotsiny ho amin'ny rapitso dia alefanareo mialoha amin'ny larina tarobiako izay tononoko manaraka eto zany ny karazana hoe fangatahanareo vavaka, hoe inona ny zavatra tianareo entina mivavaka dia iarahantsika mitondra mambavaka eto, mivantana eto isaky ny fotoana tahaka an'izao zany. Ho antsika any ivelan'ny Madagasikara moa zany amin'ny 3 no mandeha ny aty amin'ny onjam-peo fa ho anareo any ivelany kosa zany dia eo amin'ny enina sasany eo mety efa tonga any ny vidéo any amin'ny YouTube any na amin'ny fitofito eo dia efa afaka manaraka vidéo nareo na amin'ny enina sasany na amin'ny enina arakaraka an'izay fa vao raha eto zany ny vidéo dia tonga dia mandeha any aminareo any zany. Ho fanampianantsika ny anton'izany rehetra zany moa ianareo taniko hoe fanomena fotoana lavalava iomanana ny amin'izay délivrance izay dia tonga ary izy ity fotoanan'Andriamanitra izao fotoana izao ary matoa izy ity tanteraka dia vonina hiasa Andriamanitra ary vonina hanafaka sy hanampy antsika rehetra any anatin'ny tokantrano any ka tsy handrela fa hivavaka isika hisaotra ny tompo dia miaraka mivavaka amiko ianao zany ao anatin'izany rehetrarehetra izany manaraka ny vavaka dia amin'ny fotoana zany teny hoe apetrao eo amin'ny faritra marary ianao ny tananao na apetrao eo ambony lohanao ny tananao fa hivavaka ao anao dia miaraka manatanteraka an'izay isika mino fa aneo ny voninahiny ny tompo tsy maninona afaka mandefa fitsorona vavolombelona foana ianao ao aorianan'ny vavaka fanafahana, vavaka arsika amin'izao fotoana izao. Raha io misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mbola afaka mitory ny teninao ary hivavaka ho an'ireto olona reto ihany koa ny tenako. Andriamanitra velona mandrakizay ianao tompo, mahay ny zavatra rehetra, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana. Ianao no isaorako manokana eto amin'ity androany ity tompo satria ianao no nahatanteraka izao fotoana izao. Amam-bolana maromaro no nanomarina ity fotoana ity, nitondrana mambavaka izao fotoana izao. Ankehitriny dia tanteraka ny sitraponao, tonga ilay fotoana anafahana an'ireto olona ireto, amonjena an'ireto olona ireto, aseho eto ny voninahitra ao tompo malalako androany. Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao, angatahako ianao tompo hitodika aminay androany, ieny ny antsoantsonay eto, ieny ny fitarainanay eto, ieny ny fangatahanay tsirairay avy eto amin'ity fotoana ity tompo malalo. Vavaka eto anatrehanao tanteraka amin'izao ora sy fotoana izao, mba eno ny fivavakay, eno ny antsoantsonay, eno ny fangatahanay eto amin'izao fotoana izao tompo. Andriamanitra mahery ianao tompo, tompony hery sy ny fahefana ianao. Raiso ny ajam-bony atolotro anao ankehitriny, raiso ny fisaorana atolotro anao ankehitriny, ny amin'ny tombonandro-pahavelomana omenao anay, hery sy ny tanjaka omenao anay, ahafahanay mbola mivavaka eto, ahafahanay mbola mitady ny tavanao, nomenao hery sy tanjaka manokana tompo ao, ahafahako mbola mivavaka ho an'ireto olona ireto. Misaorako anao zany ankehitriny, anomezako voninahitra ny anaranao zany ankehitriny, misandrata ianao Andriamanitra, misandrata amin'ny voninahitra ao, misandrata amin'ny herinao, misandrata amin'ny
lehibiazanao lay Andriamanitra velona mandrakizay. Ianao le Andriamanitra mitoetra ambony seza fiandrianana masina. Ianao le Andriamanitra mahagaga, mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana, mpamonjy anay amin'ny fotoana rehetra, mpamonjy anay ao anatin'ny ady sarotra, tsy mamela irery, tsy mamela irery, tsy mamela anay ho potika, tsy mamela anay ho rava, fa na dia amin'ny segondra farany ary tompo. Ainao ny mamonjy anay, ainao ny miditra an-tsehatra, ainao ny manafaka anay, ainao ny mamonjy anay ary manangana anay eo amin'ny mason'ny fahavalonay tompo malalo. Dia misaotra anao manokana, mbola nomenao izao fotoana izao ndray izahay, hahafahanay miaraka mivavaka eto, hahafahanay miantso anao ry lay Andriamanitra velona mandrakizay io. Ka engany tompo, amonjy anay ianao, vonjeo amin'ny anaranao masina izahay. Androany tompo dia mangataka ny fanatrehanao manokana, mangataka ny fanatrehanao manokana, manatrehanay amin'izao fotoana izao tompo, manatrehanay amin'ny kery, amin'ny ositra mahery vaika, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Aoka anatrika anay ianao, nyisa tokantrano, nyisa ambatan'olona zay miaraka mivavaka amiko ankehitriny, fenoa ny fanatrehanao, fenoa ny fanatrehanao, fangio nyisa tokantrano, fangio nyisa ambatan'olona. Jesosy malalo, milanao ny fananay, milanao ny fiainanay, milanao ny antom-pisinay rehetra eto ambonin'ity tany ity, milanao zay tompo malalako androany. Aokenao amangy anay eto, aokenao hiasa aminay eto, azavelanao irery izahay, azavelanao irery izahay, aokenao iaino anay ankehitriny. Maro amin'reto olona ireto miaraka mivavaka amiko ao anatin'ny adi-panahy, ao anatin'ny arerana, ao anatin'ny akivina. Tompo malalo, ianao no antenaina, ianao no antenaina amonjy, ianao no antenaina anafaka, masiny ianao Jesosy io. Ieny ny fivavaka ianao, ieny ny antsoantsonay eto ianao. Aokenao amangy anay ankehitriny, aoka ho feno ny famanginao zao tokantrano zao, izao toerana mampandroso nonjapeo zao. Aoka ho feno ny fanatrehanao tompo. Hoia hoe ilaiko ianao Jesosy, ilainay ianao. Sarobidy loatra aminay ny fisinao eo amin'ny fiainanay. Indreny asambara ny mpanomponao mitoetra eo anilanao, sambatra zay mitoetra eo amin'ny taberina kelinao tompo. Manina sady vontona alahelin'ny kianjanao ny fananay. Nindray andro eo akianjanao dia tsara n'olo arivo. Manatrehanay tompo, fenoy anao zao fotoana izao. Aokenao amangy anay amin'ny ositra mahery vaika, amin'ny herinao sy ny famindraponao tompo. Ka sio reto olona miaino areto, ka sio reto olona miaraka mivavaka amiko reto, aoka isikasika manokana avy aminao, hiantraika amin'ny ara-panany, hitona hery ho an'ny fanany, ampatanjaka ny fanany, amerina ny fanany amin'ny laoniny eo anatrehanao Jesosy malalo. Mino anao aho fa miasa ianao, mino anao aho fa maneho ny voninahitra ianao tompo malalako. Ankehitrina dia mangataka aminao tompo, ny famindraponao, ny famelan-kelokao hangatarako idina amin'ny isambatan'olona, idina amiko, idina amin'ny mpanaraka ny fandarany, mamindra-fo aminay Andriamanitra. Ianao no milaza manao hoe hiantra amin'izay hiantrako ary amindra fo amin'izay mindrako fo. Aokenao amindra fo ary hiantra anay ianao androany, amela ny heloka ianao Andriamanitra, amindra fo aminay ianao ny amin'ny tsy fatanterana rehetra, ny nina mampalahelo anao, ny nina matezitra anao aminay, dia hifonanay eto zany androany, hifonanay aminao. Fona izay tompo, mamelany helokay, aoka tsy ny fatezeranao no ananaranao anay, hamaizanao anay, sanatry tompo ikapohanao anay, fa mahiantrao re tompo, mamela heloka ianao ankehitriny. Iantrao araka ny haben'ny famindraponao tompo. Andriamanitra velona mandrakizay ianao, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra ianao tompo. Haleloya, milanao aho. Tsara loatra izany fanatrehanao izany, fa avokisa-pifaliana eo anatrehanao. Ero any fananay ny fanatrehanao, fifaliana sy fahasambarana ao anay ny fanatrehanao. Satina hitoetra eto anilanao mandrakizay,
satrona hiara iaina sy hiara onona mba ho faly mahita ny voninahitra ao tompo ao. Jesosy malalao, tianao izahay tompo ao, mananao ny fananay, dia hitoetra eo anilanao foana izahay tompo malalako. Masiny ianao mba hiasa androany, amindra fo tompo, amela heloka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Angatahako ny ranao andrakotra nyreto olona ireto tompo, rakofy amin'ny ranao ireto olona ireto androany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Rakofy amin'ny ranao ireto olona ireto, fenoy amin'ny ranao izy androany. Raha marary ianao maheno apetrao eo amin'ny faritra marary anao ny tananao. Raha manana olana kosa ianao na ara-panana eo amin'ny fiainana, apetrao eo ambolohanao ny tananao ilany, dia asandrato ny tananao ilany fa hivavaka ao anao. Ndranao Jesosy mikorina ao anatin'ny reto olona reto, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amin'ny anaran'i Jesosy tompo avy any Nazareta no andidiko an'ireo karazana asana demonia rehetrarehetra, ozina avy any amin'ny ray aman-dreniny sy ny razambeany. Roako amin'ny anara-mahery Jesosy avy any Nazareta tsy manam-pahefana ato. Miala amin'ireto olona reto ianao Satana androany. Miala amin'ireo olona ireo fana mamatipatotra rehetrarehetra, ireo fana ratsy mamatipatotra, ireo fanahana demonia, fana mitondra fampahoriana, ozina manandevo azy, ozina mampahory ny fiainany. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mandidy anao Satana, miala ato. Miala amin'ny olo io ianao Satana androany. Miala amin'ny olo io fana mamatotra rehetra. Miala ireo fana mamatotra, ireo fana mitondra fangatsiatsiahana, fana ratsy mitondra fangatsiatsiahana, fana ratsy mitondra fahakiviana, fana ratsy mitondra fiverenan-dalana. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afo fany masina. Voaka ianao Satana androany. Voaka amin'ny vavany dia lasa. Miala amin'ny olo lasy vehivavy io. Miala ny fahakiviana, miala ny fahakiviana, fana ratsy mampiverin-dalana, fana ratsy mampitanondrika. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Kiala amin'ny anaran'i Jesosy. Samandidy anao Satana, mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsy manam-pahefana amin'ny olona io, tsisy fana ratsy tafajanona zany aho. Miala ianao Satana androany. Miala amin'ireo olona ianao androany. Miala ny ozina rehetra, oziny tsy fanjariana, oziny tsy fanjariana, ozina mitondra fahampiterina, ozina mitondra fanelikiliana, ozina mitondra fampietrena rehetrarehetra, ozina ratsy rehetra avy any amin'ny ray aman-dreniny. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mandidy anao Satana, mivoa anaran'i Jesosy. Tsisy mijanonao na ray ary. Miala dao no fana ratsy mitondra fahakamona mivavaka, fana ratsy mitondra fahakamona mivavaka, fana misalobona rehetrarehetra, mitondra fahavarim-bariny anana, mahavarim-barina an'ireto olona reto, mandanindany andro amin'ny zavatra tsisy dikany, mandany fotoana amin'ny zavatra tsy mampandroso. Miala amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta zany fana ratsy zany. Miala fana misalobona rehetrarehetra, fana ratsy mampikatotsaina. Miala amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afo fany masina, torako amin'ny afo fany masina. Mandidy anao Satana, mivoaka ianao. Miala anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsisy mijanonao na ray ary. Maina sany ratsy rehetrarehetra, miala dao ny fana ratsy rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afo fany masina, torako amin'ny afo fany masina. Mandidy anao Satana, mivoaka daholo ny fana ratsy rehetrarehetra, fana mitondra fahakamona mivavaka io, fana ratsy mitondra fahakamona mivavaka. Miala ianao Satana, miala amin'ny olona io, miala amin'ny olona io a, tsisy mijanona na ray ary. Miala amin'ny olona io amin'ny anaran'i Jesosy. Voaka amin'ny vavany dia lasa. Miala ny anatin'ny fony any, miala anatin'ny kibony any, miala ny fana ratsy, ireo karazana aretina mitondra fahakamona mivavaka, fana nahakamona rehetrarehetra, fana mitondra fahalaindainana. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afo fany masina. Zamandidy anao Satana, mivoa ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsy manam-pahefana eto ianao Satana androany. Tsy azonao fatorana ireo olona ireo, tsy azonao gejaina ireo olona ireo, ireo fana ratsy mitondra aretina, fanay ratsy mitondra aretina, aretina any anatin'ny kibony, aretina any anatin'ny tanjanany, any anatin'ny tsinay rehetrarehetra, any amin'ny rayany any, any anatin'ny fony any, any amin'ny vavoniny, any anatin'ny tovany rehetrarehetra, ny tova-pite fisefona, aty rehetrarehetra. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Miala dao ny aretina, tsisy mijanona na ray ary. Voaka ny aretina rehetra, ny aretina tsy sitrapanafody, aretina mandany areny, fana ny famisaviana, aretina vokatra namosavin'olona, na tamina fitafy zany, na tamina sakafo zany, na zavatra nyraisina izany. Mandidy amin'izany a. Miala ny aretina, miala ny famisaviana. Roako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afo fany masina. May amin'ny anaran'i Jesosy, may amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mijanonao na ray ary.
may daholo ny aretiny miala anatiny ao, miala anatiny olona io, miala anatiny olona ny aretiny, miala anao satana, mivoaka anao androany, miala amin'ny olona io, tsisy mijanona ny ray ary, teneny daholo ny namanao rehetra, teneny ny namanao rehetra, miala daholo ny aretina rehetra, miala ny lamosiny any, miala daholo ny karazana raodi, reo karazana tsatoka rehetrarehetra, fanamanamaty, fanana nofiratsy, fanana fijangajangana, fitsiritana rehetrarehetra, roako amin'ny anara-maheriny Jesosy avy Nazareta, torako amin'ny afo fane masina, za mandidy anao satana, mivoaka amin'nara Jesosy, mandidy anao satana, mivoaka anao, miala anao anao any, tsisy mijanona ray ary, may amin'ny afo fane masina, rava ny herin'ny maizina rehetra, rava ny herin'ny maizina, ny anara-maheriny Jesosy avy Nazareta, torako amin'ny afo fane masina, ny raha Jesosy mikorina ao anatin'ny retolona ireto, mameno azy ny raha Jesosy, mandrakotra ao anatiny, mitona fanafahana, mitona famonjena, mitona fananganana, mitona fanasitranana ho an'ny retolona ireto androany, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsisy devoly tafajanona maheno azany, tsisy devoly tafajanona eto zany, nizaniza mandrea ianao satana zay marehany zany feoko zany, mivoa amin'ny olona io ianao, miala amin'ny olona io ianao, miala amin'ny zanany, miala amin'ny vadiny, miala amin'ny asany, miala amin'ny fiaina tokantrano, ny devoly malapotika rehetra, fanaratsy mitona fikorotana tokantrano, fanaratsy mitona tsy fahitana azy, blocage rehetrarehetra, fanamametra ny fidiram-bolany, fanamametra ny fivoarany, fanamametra ny fisandratany, roako amin'narany Jesosy avy Nazareta, mivoaka amin'narany Jesosy, mivoaka amin'narany Jesosy, miala ny anarany Jesosy avy Nazareta, tsisy mijanona na ray ary, miala daholo ny aretina, miala amin'ireo olona ireo ny aretina satana, fanaratsy mibitsika amin'reto olona ireto mampitahotra, milaza fa tsy tian'Andriamanitra izy, milaza fa tsy misy Andriamanitra zany, miala zany devoly zany androany, ireo devoly miseho amin'ny nofiratsy, mampahory azy fananamena rano, fanana omby mainty manenjika azy, famisaviana rehetrarehetra manenjika azy io, miala daholo zany, verina any amin'izay naniraka anao satana, miala amin'ny lehilahy io de miala amin'ny vehivavy io, miala amin'ny lehilahy sy vehivavy io, miverina amin'izay naniraka anao ianao fa tsy manam-pahefana aminy, zao de mangoronetana, zao dieny zao, teneny namanao de mivoaka, teneny namanao de mivoaka, mivoaka daholo nareo minakavy, rofo daholo ny karazana faratsinana pirinao amin'ny fiainan'ity olona ity, mandidy an'izany mivoaka amin'nara Jesosy, mivoaka amin'nara Jesosy, torana amin'ny afo fane masina, torana amin'ny afo fane masina, tsy manam-pahefana, levina amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Jesosy io vavaka manokana ho an'ireto olona reto angatahako ianao hiditra antsehatra amin'ny tompo, manafaka azy ianao amin'ity anio ity, raha misy olona sitrany, mivany fatorany, miova ny fiainany, zany rehetra zany ho voninahitra ao rery any Jesosy ianao no nanafaka azy tao anatin'izany rehetra izany, ny tenako de fitaovana fotsiny, fa matoky anao fa miaino ianao ary, manafaka an'ireto olona reto, apio izy reto tompo, azavelanao ory, azavelanao ijaly intsony, azavelanao fandatsalatsan'ny olona, azavelanao fanilikiliky ny olona, ataony olona tsinitsininy, tompo misy anao ao an-danitra ao, porifoy fa mbola velona ianao, porifoy fa mbola miasa ianao, porifoy fa mbola eto ianao ary mbola manomeo ny voninahitra ao foana tompo, ianao no herinay sy tanjakay, ary ianao no atsonay raha sendra mandalo izy ray tompo, sandratenao androany, raisoanao izy ireo tompo, aoka ny sitraponao no tanteraka amin'ny fiainany, meko anao ny voninahitra androany, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, misaotra ray io, amen. Iny ary zay nga maloha no azoko naroso androany fanomboana moa zany androany, tsy hoe fanokafana akory fa hoe fanomboana, satria maromaro no mpanompon'Andriamanitra efa nitondra ny vavaka teto fa ny verinamiko indray zany nitondra nyity vavaka ty isaka ny amin'ny 3 ora tolakandro, ora aty Madagasikara, de ho antsika rehetra any ivelany any zany eo amin'ny enina na zany hoe amin'ny enina na amin'ny 5 sasany ariva any zany mety efa tonga any aminareo any ny vidéo amin'ny YouTube, de efa afaka mijery nareo manaraka ny vavaka isanandro, de mitononoko reto larina taroby reto afahanao mandefa ny fangataham-bavaka na fijoroana vavolombelona, de hovakiko foana zany isanandro zay fijoroana vavolombelona tonga any amintsika taony mitovy zany, de alefanao reto larana ireto na ny 032 56 443 48 032 56 443 48, manaraka ny 033 91 711 66
033 91 766 farany any 034 92 543 76 034 92 543 76 afaka mandefa fitsorovana vavombela amreo ianao na fangataham-bavaka ohatra zany zao hoe raha pitsotsika dia miaraka eto ihany a dia alefanao melo zany ny fangataham-bavaka toa dia ampidiriko anaty vavaka zany atsika ny ivelany afaka mandefa amin'ny WhatsApp ianao a amreo larina tarbizy ny tononoko teo a dia metiko mavaka ihany koa anatin'izany aza misalasala mihitsy fa ezaka anakaiky anareo a amin'ny alalan'ity vavaka ity ary anampy anareo anatin'izany a dia aza misalasala fa natao tafahoana isika ifanampy ifanohana zay moa no hevitra atsika eto amin'ity fantaratra hoe vavaka fanafahana ifanohanana na ifampahirizana sy ifanohanana dia vonanampy anareo ny tenako fa samy mahiresy miady a tsy mamaritra no avonao io ny zavatra mitranga androany a tsy mamaritra ny apitsonao io ekena fa zay mihitsy ny fiainany fa ny apitso fa afaka miova foana ny ankehitriny a afaka iainana aloha zay mitranga ankehitriny fa afaka andraisanao lesy ny zavatra mitranga androany iny a na anaovanao karazana etsika fiezahana kely hiatrehanao ny rapitso mba hisy zavatra voavoandray iainana ny rapitso ka etiko mampaheranao zany teny fohifohy zany isaky ny fotoana tahaka izao zany dia eto isika ny miona raha rasosiny tsara ho anareo ny tenako a ny mpanomponkely ny tompo Apostoly Andreas niaraka tamintsika teto tamin'ny ety amin'ny ity raha rasosiny tsara ho anareo tahin'Andriamanitra daholo tompoko.